mandrakariva ary ry havako a ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha isika hiaraka hivavaka. Endrey ny hafalianay Tompo mamarana ity volana ity. Misaotra tamin'izay nataonao tamin'ny fiainanay tsirairay avy. Ary tena faly izay satria nitantana Ianao niaraka taminay Tompo ka omena Ianao ny haja ny dera ny voninahitra fa mendrika Anao izany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Arahabaina ary ianao ry havako fa tratry ny faran'ny volana jolay ary indrindra mamarana ny lohahevitra antsika hoe manaiky ho iraka ny mpino. Misaotra ny Tompony amin'izay nifampizarana rehetra teto izay ary inoana fa manamafy ireny ny fanoloran-tenantsika ho iraka ry havana. Amin'izao famaranana izao ary dia andeha ny tantaran'i Elia, ampahany amin'izany tantarany izany no zaraina amintsika ry havana. Ny mpanjakan'ny Israely antsoina hoe Ahaba ary indrindra ny vadiny antsoina hoe Jezebela dia nitaona ny vahoakan'Andriamanitra hanompo sampy ka hanaraka ny andriamanitra Bala. Vokatr'izany dia nohidian'Andriamanitra ny lanitra ka tsy nilatsaka ny ranonorana. Maina ny tany. Nasain'Andriamanitra niafina tany amoron'ny renirano Kerita i Elia mba tsy ho azon'i Jezebela sy ny mpanjaka fa mbola betsaka ny iraka ampanaovin'ny Tompo azy. Hitantsika izany ohatra fotsiny eo amin'ny toko fahavalo ambinifolo, toko fahasivy ambinifolo sy ny manaraka rehetra. Any am-pifiainana any dia ny ranon'i Kerita no sotroiny ary ny goaika no nofidin'Andriamanitra hamelona azy. Dia hoy ary ny soratra masina, vakina amin'ny anaran'i Jesoa, Ary ny goaika nitondra mofo sy hena ho azy isa-maraina, ary mofo sy hena isan-kariva, ary ny rano tamin'ny renirano no nosotroiny. Amen. Mpanjaka voalohany toko fahafito ambinifolo andininy fahenina. Hitantsika amin'izany fa na mafy aza ny iraka ampanaovin'ny Tompo antsika ry havana dia tsarovy fa tsy irery isika ao anatin'izany fa misy ny goaika ary amin'ny androntsika izao manana endriny samihafa izany goaika izany. Fidin'Andriamanitra mba hanampy hanome hanina mba tsy hampijaly na hahafaty ny iraka ny irahany. Elia dia mety ho nijanona amam-bolana maro ry havana tany am-piefenana tany, nefa dia tsy maty, tsy nijaly, tsy naninona. Iraka nampanaovin'ny Tompo izany. Rehefa maniraka anao ary Jesoa hijoro vavolombelona na hitory ny filazantsara ao am-piangonana, mety amin'ny fandraisana andraikitra toy ny dekona na maha-mpiandry na ny andraikitra any amin'ny sampana samy hafa ireny na vaomiera toy izany. Ary indrindra koa rehefa maniraka anao ny Tompo hijoro vavolombelona, hitory ny anarany any ivelan'ny fiangonana, mety any amin'ny toeram-piasana, toeram-pianarana, fiarahamonina sy ny sisa dia izao, maneke ny iraka ampanaovin'ny Tompo fa tsy hampijaly na hamotika anao any izy fa handefa goaika amin'ny endriny samihafa hoy izay teny am-piandohana teo, andeha hanome sakafo ho anao. Araka izany dia manome hanina ihany koa, manome izay ilaintsika ny Tompo ao anatin'ny iraka ampanaoviny antsika ka dia alao hery ry havako a! Mahereza isika, mahereza isika amin'ireny iraka ampanaovin'ny Tompo ireny. Amen. Vavaka ary isika. Tompo ô, dia misaotra fa tena tia anay Ianao, miaraka aminay, mamelona anay Tompo, ary ampiasainao hatrany ny voarinao rehetra sy izay rehetra manodidina anay, na olona na biby na inona, mba hahavitanay ny iraka ampanaovinao anay. Koa enga anie Tompo ô, ahefa be amin'izany izay, dia ny fitoriana ny filazantsara izany, ny fijoroana vavolombelona izany, ho mendrika Anao anie ny fiteny, ny fihetsika sy izay ataonay rehetra. Misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako a. Amen.